Hiditra amin'ny andininy fahenina koa tsika zao dia entaniko anao mba tsy ho kivy izany magnaraka ity fandaharagna iarahanao amiko ity izany atao amin'ny tambazotra sosialy. Ny aretintsika magnaraka koa zany aretintsika malagasy, atao fikarohana daholo zavatra zany, resaka fanjakana. Io aretina tena hitako manapotika antsika zany fanjakana. Io fanjakana mifehy antsika io zany hitako hoe io le tena virus maventy mihinagna antsika zanak'olombelo. Fanjakana maneran-tany io an. Raha fa resaka rafitra repoblikana dia hitako io le tena manapotika, manandevo, mampahantra antsika olombelo fanjakana io. Ary rariny fotsiny izany satria io le fanjakana najoron'ny devoly, fanjakan'ny devoly io, naorin'ny devoly io, hainao le tenin'ny devoly tamin'i Jesosy hoe anahy daholo fanjakana eto amin'izao tontolo izao dia omeko izay tiako rehetra tiako homegna azy. Dia nomen'ny devoly an'ireo filoham-pirenena ireo, nomeny an'ry tgv, nomeny an'ry mapar, nomeny an'ry hvm, dia ry hvm sy mapar izao miady io fanjakan'i satana io satria te hahazo sezan'i satana io. Any Marc Tandraza teny tsy raha miady sezan'i satana io e, sezan'azy, sezan'i sezan'ny fanjakam-pisorona agny, zay. Ary Marc Tandraza tsy mitady seza fa mitady vahoaka voavonjy, zay. Karaha zay. Io fanjakana mahazo antsika io zany, io aretina maventy, tena maventy a! Io le tena fototra source ny faharatsiana. Io le virus aretina manapotika antsika. Marina zany e! Marina zany. Iza amintsika moa tsy hitaraina hoe nareo fanjakana zao e! Nareo fanjakana tsy manjary! Nareo HVM, mapar tsy manjary ô ô! He tsy hainao le raha. Le fanjakana io ambadikin'io i devoly kay. I devoly kay le source tsy manjary. I devoly ve hahitano raha soa? Iza aminao no sahy hivolagna hoe devoly tsara? Tsika iaby na misolo toaka dia miteny hoe devoly ratsy. Ratsy devoly. Ka tsy possible amin'ny devoly zany hahitaonao raha tsara zany. Hoe hitondra anao dia hitondra anao amin'ny fiadanana. Tsy possible. Ka ireo olo jiaby hitanao ireo zany dia saribakolin'ny devoly. Ireo filoham-pirenena mipetrapetraka ireo. Zay mahatonga ireo manao sorogno an'ny devoly io satria baban-jareo mila amenjareo raha. Isika vahoaka zany atao tohatra. Tsika atao sorogno. Ho sotroin'i satana foana izany raha antsika vahoaka. Zay mahatonga zareo manangagna la guerre, manangagna grevy satria tsisy raha hohanigny igny baban-jareo igny. Zay hitan'ny fanjakam-pisorona ny vahaolana zany. Fanjakam-pisorona io zany rehefa mijoro de tsisy vahoaka hilaza manao hoe marary aho. Tsisy vahoaka hilaza manao hoe mosary aho. Tsisy vahoaka hilaza hoe mijaly aho. Tsisy intsony manomboka eo rehefa mijoro ny fanjakana ilay mpisorombe fanjakan'i Marc Tatandraza. Zay anie voavahan'ny fanjakam-pisorona tsara ny aretina fanjakana mamatotra antsika. Io fanjakana hitanao eto Madagasikara io, ho potehina regny, ho ravana tonga dia mitovy amin'ny akoho fahelin-drivotra regny. Hanjavona io, tsy ho eto Mada intsony regny. Andafy agny donko anjakanjareo fa i Madagascar tsisy republikana intsony. Io rafitry ny romana io, io tsy atao eto Mada intsony. Tsisy rafitra demokrasia fitondran'ny devoly zao eto Mada fa tipahagna agny regny de agny zareo ny HVM sy ny mapar sy ny tgv jiaby manjaka ampitandranomasina. Fa Mada anjakan'ny fanjaka mpisoron'i Madagascar. Io vahaolagna ho antsika. Ho antsika zay marary jiaby jiaby, marary marary aby, vahaolana fanjaka mpisorona. Zay anie. Rava repiblikana io. Jesosy mitondra antsika. Ka dan Jesosy Marc Tandraza. Andao tika vahoaka hitodika am Marc Tatandraza, hifidy Marc Tandraza fa izay no vahaolagna ho antsika, io no hamonjy antsika, io no hitondra antsika am fiadanambe. Zay no hafatra ho antsika rehetra rehetra zany de azontsika saintsainigna zay zavatra zay de veloma tompoko.